kareba. Inona? Tanalo ianao mandeha fa manelingelina. Manelingelina? Fa maninona ianao vao elingelina? Ka zaho mbola mivavaka. Vavaka? Matomato foana izany ianao fa. Tsy matahotra an'izany aho. Fantatro fa Andriamanitra miaro aho. Tena matoky an'izany ve ianao? Ie, matoky sy mino tanteraka mihitsy aho. Jehovah mampiandry ahy. Tsy hanan-java-mahory aho. Io fa hamakivaky ny loha sahaliko ny fahafatesana azy aho. Dia tsy atahotra. Tre, fa taiza koa ny nahaizanao an'izany? Efa nahay an'izany talohanao. Efa ela nitoky tamin'Andriamanitra ary hanampy anao hivelona amin'ny teniny. Fiza nefa ianao e? Marlinda. Marlinda? Anaran'inona koa izany? Krista Zarianina fa hanampy anareo. Baiboly iny mirakitra ny tenin'Andriamanitra. Mety mbola tsy hainao mampiasa azy fa hanampy anao aho. Dia afeno tsara dia mivavao ny firenenao. Inona natao lahy eo? Miavana. Ay, miala rehefa fa tonga. Kareba. Ty sakafonao. Ahoana ilay resaka tamin'ny dadanao re? Ahoana ny eritreretrao? Efa fantatro amin'ny valiny. Eritrereto tsara e. Araka ny valitenao nge ny voanao anatin'ny figadrana io e. Sady izany hoe vonona am-piadana anao e. Tsy mila anao aho dia atao vampy anao izay. Fitiavako anao na tongavako aty. Ary falelovako anao namezako ny sakafo io. Sady nandranao raha nge tsy miraranao e. Raha ty sakafo ty no ataonao fitaovana dia hoeko fa tsy mila. Ay! Ho hitanao fa ho tapaka ny lohanao. Tsy matahotra an'izany aho. Andriamanitra miaro anahy. Ity? Tena Andriamanitra iny raha tsy fantatro aho. Ity no atapaka ny lohanao. Iny ianao. Ino ty? Ino atao hoe Baiboly? Ino karazan'Andriamanitra ivavahandreo Krista Zarianinareo? Taiza nahitanao aloha io? Eo indrintsika izao ry mpanjaka. Tany amin'ny Kareba izy iny. Kareba? Kareba zany? Eny mpanjaka. Ary izy mihitsy no mitsangana ho fahavalo. Ina vandravandranao eo? Niatsotra ary mpanjaka. Tsy maintsy faizy ny Kareba. Mba lalany rehetrarehetra fa na izy mandika lalany eto Bangora, tsy maintsy ansasy izy. Faizy izy zany. Ino ny tokony famaizana atao azy? Tsotra. Atao sorona. Lala. Zanako atao sorona. Ka na zanakao na izy rehefa manimba amin'ny firenena sy mikomy dia tsy maintsy aransazy. Za koa miombon-kevitra amin'izay teny pisikity izay. Efa nilaza taminareo aho fa tsy azo atao ny mivavaka akoatra ny Kiloe eto Bangora. Zao nefa nareo mbola mahita mivavaka amin'izay Andriamanitra hoentin'ny Krista Zarianina ihany. Zao no lazaiko anareo. Matony Krista Zarianina manan-karena dia satria manaja ny Andriamanitra ny vavahan'ireo razana izy. Fa itsika manana ny Kiloe, Andriamanitra ny razantsika, maninona ny tsy ajaitsika. Izay no mahatonga ny mosary eto Bangora. Noho izany, mbola milaza fa nizaniza mivavaka amin'ny Andriamanitra hafa dia ho aharasazy izy. Ka namboako, namboan'olona mitovy ihany na i Kareba ary io hitanareo io a. Satria nandinididy izy. Mbola mivavaka amin'ny Andriamanitra hafa izy ary mampirika anareo mivavaka amin'ny Andriamanitra hafa dia izy niaran'ny lalàna ka omelohana ho faty a atao sorona ho an'ny Kiloe. Io. Emil! Dia mbola tsy amintsika ihany ve nanangana-pahavalo an'i Krista Zarianina?
dia mbola ady an-trano koa tsika. Lamina daholo aloha. Lamina aloha. Fa ino zao samantamy baikiko zao? Mivy ianao ry mpanjaka baobangy fa raha latsaka eto ny raha zanakao dia latsaka ny orana ho foana mosary sa mokatra ny tany mba eritrereto aloha ny zavatra atao e. Firy zay ny olona efa mivonona teto? Firy Krista Zariana nalatsaka teto ny rano? Inona ny vokany? Afaka mosary? Mbola mosarena foana vahoaka. Tena midera lahatra hita amin'ilay teo. Amin'iny io? Zanga tarina sanetsika raha tsy nitsangana elahy. Misy zavatra betsaka itovizantsika sy alahy. Tsy maintsy mpanampy sika mba hanavotana amin'ny Bangora. Fa elahy moa tia mivavaka amin'izy. Mbola tsy zany aloha izao ny olana. Aleo fotsiny tsirairay hivavaka amin'izy hita fa mahavonjy azy. Marlinda. Sira-betsaka fa raha tsy sanao dia Tsy zany tokony hisoranao fa Andriamanitra. korako. Izy ny namery. Ngainao natahotra? Na dia mandeha mamakivaky ny lohasaliko ny fahafatesana aza dia tsy atahotra ny loza satria ianao no ao amiko. Faly be amin'izany fahatokisana izany. Hivavaka ihany koa mba hitiavanao aminy. Marlinda. Isa? Izy Marlinda ary Solia. Olona tena matika an'Andriamanitra izy. Zaho tsy raha roto ny zavatra misy eto Bangora. Mosarena ny tany. Tsy manakoanina amponiny. Ka lasa famotsy fangalatra toerana. Inona ny atao zany? Tsy mivavaka amin'Andriamanitra. Tsy fahaiza babangy mitondra. Kareo entiny kareba amin'izay ary mpanjakany e. Ny fianada amin'ny Krista Zarianina ny fototry izany. Mila voaina ny sisy tany dia mifona amin'ny Krista Zarianina. Mihitsy ka olona mitondra fivavahana. Sao dia mamarina ihany koa ary ny mivavaka. Ka na marina na diso, tsy misy tokony hanenjena azy amin'izany fa samy mitady izay avotany. Ka inona ary ny hevitra amin'izany? Hevitra tsotra ihany. Tsy mihaino mpanjaka intsony aho. Zao aleo miresaka amin'ny mpanjaka dia samy mivavaka amin'izay tia ny ivavahana. Dia asaina avoakany koa ny Krista Zarianina sy ireo mpivavaka ny gadrainy. No enjehana. Izy io kilo. Sao maso dia mbola Avelao izy fanamatsika. Zao henoko daholo ilay resaka rehetrarehetra teo. Vavaka tamin'ny kilo etsika hatramin'izay. Kanefa inona? Vao maika mitombo ny sary sy ny fahoriana eto Bangora. mangatety zay. Ka ahoana? Zao ary. Ndao tsika hivavaka amin'ilay Andriamanitra. Zao zay ataoko dia averinareo. Zay fotsiny. Zay ataony zany dia ataontsika. Andriamanitro, Mosarena iza, maina tsy mamokatre, Ipangora, umangataka mina, umeoranure, Irenena Pangora, Andriamanitro, amen. Andriamanitro, Mosarena iza, maina tsy mamokatre,
inona ty ahoana zao tsy maintsy vonoana io satria tezitra kilo e tsisy an'izany tsisy vonoana izany ntsony zao aleo ny olona hivavaka amin'izay tia ny vavahana zay hita fa mahavonjy azy tsisy an'izany raga Hoay, kita dia mpanjaka zay. Fa ahoana zao e? Fa misy inona? Nakeona mpanjaka zay. Fiana ny tadiavanareo amin'ny mpanjaka? Efa ely marina indany lasa mipangora. Nefa izy hatram'izao mbola tsy miverina. Sao dia voatazona any izy. Dia inona ny eritreretinareo ny amin'izany? Hoela mpanapahana amin'ny mpanjaka. Dia inona ny eritreretinareo ny amin'izany? Angatra alalana aminao zay mpanjaka andeha hanafika amin'ny mpangora. Anafika amin'ny mpangora? Fa ahoana? Andeha navitra ny Marlinda sy ireo miaramila voatazon'ny Pangorianina any izahay. Sady misy mpivavaka ihany koa nogadrain'ny zareo. Tsara zany rehefa milavolefony ireo a dia resahantsika baobangy mba hamela malalaka ny olona hivavaka amin'izay tiany dia resahantsika koa ny mpanjaka Ramonda aleo hisokatra indray sisy tany Ka ny olana ny ely dia izao e tadiaviny ho avy ambio vonoana ny mpanjaka ahafahany mandray ny fahefany dia ahoana ny atao amin'izany tsy maintsy miaro ny mpanjaka tsika atao aloha izay lavony lefona fa ny tena olana nge dia mahay mandrangitra olona loatra le ho avy amby e tsy voatanitsika ireo maramila ireo raha aprisiana fa ny tsara ndao samborintsika baobangy dia afiantsika any Krista zara aloha mandra-pilamany fa ahoana moa no any Krista zara mahita toerana hafa ve alahary anampianana anazy
zay sao dia tsara miaraka nareo tamanina raha metrika andray na da nafampaleindesy tsisy ninona azo liny atao iny amin'izao zay nge vetivetika ampiona amin'ny mpanjaka Ramondasy Baobangy ohatsiny zay teny verina eny ary ana sa malahelo Pele tsy andeha aloha hijanona ahoana mila anahy fireneko voaka aloha da misy olo zany Marlinda Baobangy mpanjaka amin'ny Bangora io efa miaraka amintsika izy fa tsisy atahorana tao rehefa valy izy Marlinda vanako teny efa mitaitaina mihitsy ny ary Marlinda maninona zao anao vao tonga inona zavatra miseho any netiko mitsoka ty ny mpanjaka Baobangy tetony olona sasany vonoina fa ahoana vinona ny tena fisehon'teo zavatra ao zara roa ny olona ao ny sasany nanaraka amin'ny piskidy dia ny sasany efa nanapa-kevitra ny vavaka mpanjaka Ramonda fona fa diso tamin'ny fomba fitondrako amin'ny fanjakako afa-tsy nisy an'ny Marlinda dia tsy ohatra tsangany anao raha Baobangy mpanjaka tsy mety zao tena diso aho ny vavaka tamin'ny kilo hoe tondra ny fireneko tao amin'ny fivavahana amina sampy amin'izao fotoana zao dia mahametoky fa hanavady ny Andriamanitra hivavahanareo tena zava-dehibe zany Baobangy mpanjaka soran'Andriamanitra fa inona marina tena miseho ry Marlinda amin'izao fotoana zao efa eo ampela-tana mpivavaka ny toedrarà rehetrarehetra amin'izao fotoana zao fa misy zahatra saika resahako ny dady miainao ry Marlinda fa matsapa tena ry dada fa efa melehibe sady mihamatotra dia misy zahatra saika angatahako aminao ka lazao fa miaino ilaza zavatra ty zanako ty matahotra amin'ny teny an'le izy satria zavatra saripady loatra le izy zavatra saripady ahoana ry Marlinda fa na izany ary fa fantatra fa tovy ihany ny eritrerititsika tandapa ahoana zay ry mpanjaka ndana karakaro kely ny lanonana makalesanao any amin'ny miaramila mikarakara zany ray mpanjaka za matahotra fa ataontsika makotrokotroka mihitsy io fa lanonana eny zany eny fantatra fa za mainky ianao andao aloha hitondra ny mpanjaka Baobangy io aotra sotra betsaka ary dada
ampandoly daholo reo baba reo ary pahoany daholo reo mpikomy reo Fahibakahoana moa vononao fatily ty e fa ilafy mirediredy inona iza zay lafa mirediredy da tsy mila mpikomy atao amin'ny fanjakako sady fanjakany lahoana koa moa tsangano tsangano kariba ny zanako mimpanjaka fa tsy elahy izy ny tokony andimbiny rainy zaly ty mimpanjaka amin'ny bangora inona mezala am'izany bangora ary za vadiny kareba ay mpanjaka amin'ny bangora fa tsy mpanjaka kokory ha andana zany lahy raha maresy anahy lahy dia manaiky an'izany a efa ela koa ny anasako ry miaramila ianareo zao no osolo tena vahoaka ankehitriny ny tenako dia matsiaro efa mireraka ihany fantatrareo tsara nefa fa za ny fitondrana fanjakana zany a dia mila olona endry mila olona mahay mila olona matanjaka ary indrindraindrindra mila olona mahafantatra an'Andriamanitra koa indro ankehitriny indro Marlinda tsy amin'ny mahazanako azy fa izy mahafeno an'izany fepetra rehetra zany koa eo anatrehanareo vahoaka kristazarianina zay soloanareo miaramila tena eo anatrehan'ny mpanjaka Baobangi mpanjakan'ny firenena Bangora no anolorako amin'ny Marlinda ity satroboninahitra ity noho izany manomboka androany dia izy no mpanjaka amin'ny firenena Kristazara satra betsaka mahereza ny Marlinda fa zao inge le zavatra nangatahako aminao fa ahoana ry Marlinda anambady ko anambady ianao ko lazana fa hoe misy zavatra saripady itsaiko a ka olona tsy mitovy firenena amitsika le izy fa izy i Kareba zanaky Baobangi mpanjaka be kosa ny asa vitany seto Bangora tao tsy misy fandavana sy fa izao ny fitiavana ny zava-dehibe fa tsy ny hoe fiheviana akory ka izao rehefa vita ny lanonana eto dia anainy andray tsika ka hikarakara zany fanambadiana zany sa ahoana Baobangi mpanjaka Zanahari nae
andro lehibe atsika androany voalohany amin'izany dia afaka tamin'ny tidy sadina manomboka izao dia samy mivavaka amin'izay tia nivavahana ny tsiraray faharoa manarakaraka an'izany nahazo mpanjaka vaovao mibangoranina dia tsy izy zany fa izaho bengali izay nanafaka anareo Azafady nenaya dia kareba ihany mpanjakanay eo indrinitsika izao ikareba dia mijanonao mpanjaka vavy ihany satria izy novadiko Safady namana ny antsika fa za tsy nieritreritra nanambady anao e tsy misy nieritreretinao na tsy nieritreretinao zany fa ianao mivadiko za mibaiko amin'ny mampanjaka anahy ka za tsy hanambady anao efa lasan'olo ka fa mifoko azafady kosa aloha vao ianao ny resaka fahafahana fahalalahana didijadona zao anao anao didijadona mbola tsy mpanjaka akory ianao andeha anao didijadona nga izy io varitra alika kifanerena aloha izy isafidy izay olona tiany tsy misy afaka na tsy afaka zany fa zany mibaiko amin'ny mampanjaka anahy ianao misafidy sa za tsy terena fotsiny ohatr' zany ny fanambadiana ry bengalia fitiavana mibaiko an'io fa iza koa elahy Marlinda riva oka bangoranina izao ny ramonda mpanjaka ny Krista zara izy kosa no Marlinda zanako efa natolotro azy ny fahefana noho izany dia izy nandova ny fanjakako ankehitriny dia tonga eto izahay angataka ny kareba ho vady Marlinda eto anatrehanareo vahoaka bangoranina nanaovana an'izany ahoana tsara ny antondianay oa dia angataka ny kareba zanaky mpanjaka ho vady Marlinda ny olona eto bangora dia tsy mahazo manambady olona ivelan'ny firenena midika zany fa tsy ekena ny fangatanareo fa iza moa ianao fa izy ianao no afaka mietraka didijado reto bangora zany bengali mpanjaka vaovaony bangora raha fantatray aloha dia tsy misy afa-tsy baobangy mpanjaka eto bangora ary raha misy raha ny tokony andovany baobangy dia tsy iza fa kareba zanany noho izany dia ianao ry kareba ny tompo-tsafidy Marlinda nefa nividiko izany vadinao fa tsy Marlinda zany mibaikiko angaterenao ohatr'izany fotsiny izy ty ry bengalia zao ary noho izy zay ray velona antsika selany vadiny tairo tsy miady amin'ny laly etsy namako elahy ay zao ary tsy ady elahy a tsy ady amin'ny lao asa zao ary noho izy oza raiky roa kareba ka zay ty ny lana ny tapany ambony na ny tapany ambany
Tompoko zao dia zany mpanjaka amin'ny Bangora. Oi, ry mpanjaka Baobangy, eto anatrehanao sy ny vahoaka Bangoranina no anambarako etony ary atondianay raha teo ny angatahanay any Kareba zanakao ho vady Marlinda mpanjaka ny Krista Zara. Vahoaka Bangoranina, ankehitriny dia manaiky eto anatrehanareo a fa be da be ny tsinety sy ny fahaditsonina teo amin'ny fitondrako izay niteraka fangirifirina sy fahoriana ho anareo vahoaka. Noho izany antony rehetra izany dia eto anatrehanareo vahoaka Bangoranina no anolorako ny fahefana feno sy ny fanjakana ny zanako vavy Kareba zany. Eto anatrehanareo vahoaka Bangoranina ihany koa no anekeko ny fangatahany Marlinda mpanjakany Krista Zara any Kareba ho vadiny. Kasitrahany Kareba zany. Misaotra anareo vahoaka Bangoranina rehetra ary misaotra ny dada. Eto anatrehanareo no anekeko vadiny Marlinda. Arak'izany dia afindrako amin'ny fahefana rehetra izay nomeny tata. Ka manomboka izao dia izy ny mpanjaka amin'ny Bangora. Manomboka izao a dia tsisy tsony ny vahoaka Bangoranina sy ny vahoaka Krista Zarianina fa atambatra firenena ray izay antsoina hoe Bango Krista. Averiko indray Bango Krista. Zanahari na ye